Nahitana fivoarana lehibe eo amin'ny fampandrosoana, indrindra ihany koa ny vokatra azo tsapain-tanana moa ity latabatra boribory ara-toekarena nihaonan'ny Vondrona Eoropeanina tamin'ity sehatra tsy miankina ireo zany. Amin'ny ankapobeny dia naneho hevitra mahakasika izay fivoarana izay ny eo anivon'ny sehatra tsy miankina toy ny GEM. Fanazavana. Oharina tamin'ny herintaona, ataoko hoe misy zavatra mivaingana kokoa ny andro tamin'ilay androany, ary hita fa efa mba misy zavatra miova zany. Zay ataonay hoe misy note positive androany, ary zay ny lazain'ny mpandray anjara anankiray toujours. Ohatra hoe eo amin'ny fanatsarana ny resaka fitsarana zany, efa misy fepetra efa raisina mba hampahaingakaingana kokoa no amin'ny lafiny fitsarana rehefa ny orinasa, zany hoe justice commerciale. Misy zavatra natao fanatsarana mba hampahaingana kokoa ny fitsarana ny raharaha eo amin'ny lafiny varotra zany. Ao koa ny fepetra efa raisina amin'ny ady amin'ny kolikoly, ary koa ny zavatra tena lehibe hitako dia nisy fihainoana tsara, indrindrindrindra avy amin'ny ministeran'ny vola.